Salama daholo tsika e, Sefo Rija ihany no manome ny sary. Ohatran'ny lasa kilalao ilay tolona ho an'ny olona sasany a. Misy olona ao anatin'ity tolona ity no mitady buzz, mitady voninahitra, mitady seza, ao koa manatsara ny image-ny, ao koa misy olon-tsotra taitaitra fotsiny dia mitaona ny manodidina sy ny eny an-tanàna hoe andao hitolona, andao hitolona fa tsy rariny intsony ity zavatra misy ity a. Afaka trois jours izy a, izy indray zao miverina matory ao. Fohazina izy andao hiverina hitolona, tsy afaka hozy izy. Tiako tenenina anareo zany de zao, matoa ty tolona ity natao a mila vokany tsika amle izy, fa tsy hoe lasa angalan'ny sasany fifaliana fotsiny le izy andao indray hitolona e! Misy ary mieritreritra ny sasany hoe indeha hitolona foana zany, indeha hitolona foana. Raha ny faniriana ange de na zao de zao za miteny zao ary a, taky ny fitakiantsika. Fa le izy tokony miray hina tsika fa zao zao a, hevitrako ty a, maninona tsika raha mitambatra mivondrona anakiray. Mahafinaritra mahita antsika rehetra rehetra hoe manangana groupe a, de mitarika ny manodidina anazy ndeha hitarika an'le tolona. Fa manino tsika raha miaraka indray mandeha tamba be Madagasikara gasikara indray mandeha miaraka mandeha mijoro a midina eny mitaky an'le izy fa misokatra daholo mantsy zao ato ny GNZ a de misy indray ny GNI a de atsy indray ny mpianandrakatso a de avy eo indray misy koa ny GN tsy haiko GNM ny GManfo sy ny sisa sy ny sisa tsy fantatro intsony a. Mahafinaritra le izy fa hoy za hoe raha vokany tadavintsika de mila haingana tsika mi reagir mila andao iarahana miaraka daholo le izy, ny problème mantsy lasa mifamehy tsika zao hoe aa fa maninona raha zay tsy mila anay hono retsy e, retsy hono zao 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 andao tsika dia lasa tsika ndray mifandripatra amty zavatra ity fa tsy resaka fifandif ino moa zany fifa fifangaroana sy ny tariny problème fa tokony miaraka daholo fotsiny tsika de vita, za manokana Je m'en fous an'izany hoe GN inona tsy fantatro intsony aho hoe na GN inona fa gasy ray fotsiny aho gasy fotsiny aho dia ndao hiaraka daholo na firy taona ianao miaraka amiko na firy taona. Zao mantsy ny zava-misy, ty ataon'zareo ohatra hoe lasa ohatran'ny jeu vidéo le izy hoa, tena tsoriko zany hoe nisy level un zany ty zavatra ty no nanomboka, ohatran'ny anaty jeu reny, level un dia nandeha ny fitakiana tao Antananarivo, nisy avy eo moa fitakiana hoe Tsy nitondra fitaovam-piadiana fa tanam-polo ny teny dia misy ny tonga dia fisamborana, misy ny tonga dia fitifirana, ohatra amin'izany izao ohatra hoe fitiavana Mickaël lasany zareo dia nanomboka teo dia nafana fo daholo ny olona rehetra rehetra, ah tsy mety intsony izao ndao zareo hitolona ndao hitolona, dia nivoaka daholo ny ampitson'iny an level deux, niakatra izany ny level niha-nafananafana ilay izy hoe ho vitantsika, ny tanjontsika mantsy zavatra anankiray ihany hoe hivaly ny fitakiantsika, ilay fitakiantsika nefa mbola any ambony be any ilay level tratrarina, Nafana fo tsika dia niakatra level trois. Nandeha an'izay moa izany ilay korontana be afa niraikitra ny fifandrombana fanararaotana tamin'iny a, dia nisy ny actifitra sy ny sisa, tonga dia maro ny tonga dia teo ny game over. Game over tonga dia niverina aty amin'ny level un aty ambany aty indray satria hoe aa aleo ajanona mihitsy indray aloha ilay fitakiana fa tsy mety ity fa matimaty foana ekeko hoe tsisy olona hanaiky ny tenany hoe andeha ho faty fotsiny amin'izao amin'ny tsy rariny. Fa nefany an, miverina midina aty ambany tsika zany hoe araka izay nisy nisy nanao publication an'izay mihitsy mantsy hitako tany ary tena marina ilay zavatra teneniny hoe ataon'zareo ohatran'ny jeu vidéo aty hoe efa teny ambony teny ianao zany an, game over ianao dia miverina aty ambany indray dia miaraka manao level un indray zany zao. Dia rehefa tonga aty amin'ny level un an, dia misy ao anatin'le le level un ireo miteny hoe zay tsy hanao an'io jeu intsony, zay tsy hanao an'io jeu intsony fa hanao mitovitovy amin'io zay an, dia hanangana ny groupe ty sy ty sy ty sy ty. Nefany a, ny tanjona amle kilalao zany hoe tsy zao ny vokany a, fitakiana jiro a, de fitondram-panjakana, président tokony miala ianao. De lasa samy nanokatra ny groupe-ny de lasa nizara le izy, lasa ohatrany hoe tsy natevina tsy ohatrany hoe tsy natanjaka tsony zany le tolona aloha nanomboka teo satria samy manao ny atsy fa tsy nitambatra tsony tsika. Dia izay zavatra izay no mahatonga anah miteny manao an'ity vidéo ity raha mbola misy afaka mihaino ny feoko a, ary hevitrako ilay izy a, fa izay manaraka ny hevitrako a dia tokony tokony andao hiaraka hirona, andao hitambatra daholo re hanao an'ilay fitakiana. Zao mantsy mitsangana daholo ny groupe dia misy indray groupe ny artiste fotsiny, groupe ny influenceur fotsiny, sy ohatr'izay ohatr'izay. Dia ny tena mampalahelo amin'ilay izy a, Enao le olona malaza zany na artiste enao na influenceur tokony enao zany tompon'le teny satria enao natarika olona maro de faly ny malagasy angamba mahita anao mandeha mitolona ao e hoe ao i anona ao i anona mitolona ao nefa le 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 artiste sy le malaza sy le influenceur le mijoro ao ny ankabeazany io tsy ny rehetra hoa sao de misy hiteny ndray ao anaty olona fotsiny izy mijoro de ohatran'ny hoe efa tsara zany ny image-ny aloha fa tsy voatonona any amin'ny facebook izy hoe hoe ary aiza ry anona tsy hainy de mijoro ao izy a ohatran'ny mijery cabaret izy. Nefa izy zany no mahatonga an'le olona maro tonga ao tokony hoe mba tompon-teny tsika zany mba mpitarika tsika hoe za koa zany hiteny ery aloha ery fa tsy hoe matahotra aho hoe andeha hiteny hoe zao le tanjona. Za manokana tsy matahotra le fitakiana, ekentsika fa jiro sy rano ny fitakiana fa fa samy manaiky angamba tsika fa tsy eo intsony no mijanona le zavatra. Hiteny zany ianao miala ianao président hatahotra ianao hiteny an'izany. Ary isaky ny hitako mahita interview aho isan'andro a, ohatran'ny matahotra ny olona hiteny an'izay izay olona atao interview amin'ilay mpitarika dia manamboatra fiteny daholo. Amboariny ilay le fiteny hoe ah za zany te hitaky ny zonay fotsiny izay fa raha ny tena hoe mangataka ampahendrena izay i président raha mijery ity vidéo ity mba jereo fantatrao ny tokony atao. Ohatran'ny hoe aholakolaka an'izany satria matahotra sao dia voahenjika izy. Dia tsy mandeha io tolona io satria ary ianao ianao le mpitarika ary no ohatran'ny miolakolana tonga dia hoe miala président mialà anao fa tsy tsy mety aminay intsony. Dia tsika tokony ray feo tsika miaraka daholo tsika ray manontolo ohatra izay koa za manokana sao dia teny masina nareo nareo mada any ala any andafy any ma samy mitabataba fa tsy tsy fa tsy aty fa za manokana za zao hitarika ny eto Allemagne ray manontolo. Raha nisy nge ny afaka nataonay zay nge tsy afaka manao ohatry ny hoe hanao hidina an-dalambe ohatry ny nataon'olona avy any Imerintsiatosika hoe mandeha 30 kilomètre mankao Antananarivo e! Zay zany andeha hiaza hanao dia tongotra mankany amin'ny ranomasina be Indiana sa hoe ahoana? Raha azonay natao zany mety afaka natao fa tsy possible andeha tongotra mamakivaky ranomasina ve zay sa hoe ahoana? Fa ny aty aloha ny tandrifinay no raisinay akaiky a! Ary misy tezitra hoe f'inona ny tabatabanareo any andafy any e! Ndà nareo mipetraha any nareo fa tsy tsy hoe be resaka eo fotsiny. Gasy foana gasy otranao ihany aho. Gasy otranao de zay moindre chose minimum zavatra afaka ataonay zay hoe manao fitakiana aty zay a mba ho ren'ny zao tontolo zao. Misy mantsy tsy mahazo hoe nareo inona ny tabatabanareo any ozy izy. Manam manambany tanindrazana manambaka tanindrazana sy inona moa izy ity? Manala baraka tanindrazana any fotsiny hoe misy an'izao Madagasikara. Ka tsy hitanay zay atao ary tsy manana hery intsony zay fa ankoatran'ny hoe Atao ren'ny firenena rehetra ny mahazo an'i Madagasikara ahafahan'ny firenena rehetra na iraisam-pirenena mety hanampy antsika amin'io hetsika io. Dia izay zavatra izay ny zavatra takianay aty fa tsy mitapy akory izay ka hitakitaky foana eo hoe hoe ndeha hitaky any an-dafy sy ny sisa. Mba mandiniha kely nareo vao miteny fa zao za hitarika ny eto Allemagne ary za raha mipetsapetsa an'ity a, assumer-ko ny teneniko ary za mitarika. Ny eto Allemagne zao a efa nisy par ville nanao an'io hetsika io. Efa samy nanao i tena isaorana ary nisy akony le satria nivoaka tamin'ny media sy ny presse sasany fa za nanapa-kevitra hoe andao hitambatra daholo hoa fa tsy mety io raha vao mbola hitokatokana isan-kerinandro tsika na isan'andro tsika tsy mivaly haingana ny fitakiantsika fa miara mirona daholo dia zay no nanakambanako an'i Allemagne izay atao ao Frankfurt amin'ny sabotsy ho avy izao quatre octobre raha nasaiko antsika izay tena hoe mahatsiaro an'ilay hoe mila miova Madagasikara miova ny mpitantana Madagasikara ndao ary kitolontsika amin'ny sabotsy quatre octobre ao Frankfurt. Dia eto aza efa miteny sady misy zavatra mampalahelo koa mantsy, ohatra zao misy misy olona eto Allemagne mafana fo am-boalohany hoa, andao hitolona e, aiza isika rehetra rehetra eto Hambourg, aiza isika rehetra rehetra eto Hanovre. Rehefa tonga any tokoa tokoa tsy afaka hono izy fa lavitra be a, tsisy hatoriana sy ny sisa sy ny sisa. Andeha hitolona ange ianao e! Ary ianao tsy mitovy any Madagasikara hoe raha any Tamatave ianao sarotra be mbola andeha haka taxi-brousse, mbola miandry feno ilay taxi-brousse vao mandeha, mety vaky pneu, mety misy manendaka sao dia mety tsy tonga any Antananarivo ianao raha tsy rahampitso. Fa eto ianao afaka mandeha train ianao, manana ticket Deutschland ianao, tsy 40 euros fotsiny par mois ny alohanao an. Afaka mividy ticket ianao an, dia mandeha tsy haiko trois heures, quatre heures, cinq heures dia miverina indray ianao an, dia ataonao olana be ilay izy nefa ianao mafana fo te hitolona ho an'i Gasikara ianao. Ianao situation anao milamina indrindra raha oharina ny olona ny olona any Madagasikara afaka maneho hevitra ianao mahakalalana tsisy mitifitra basy dia ianao izay afaka manao an'izay indray hoe tsy afaka fa tsy afaka fa zao sy zao sy zao. Dia rehefa tsy afaka ianao an, dia mijanona ianao. Aleoko ary mahita olona tonga dia ilay manao ohatran'ilay olona hoe tsy niteny mihitsy nanomboka tamin'ity problème ity an, fa nipirina tany izy tsy naneho hevitra mihitsy. Aleoko manao ohatran'ireny. Fa tsy hoe mafana fo dia miteny hoe mafana ireo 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 zandary ireo mihitsy, ireo tena mila faizina kely mihitsy, mila mitsakitsika. Nefa izy aiza izy izao? Aiza izy izao? Be resaka fotsiny fa eto no tena ahitana hoe iza no tena vonona ho an'ny tanindrazana, iza no tena ahitana hoe iza no tena namana. Dia tsika mitohy foana, ze tonga eo tonga eo. Ary zay tsy hiandry hoe hifanome tsiny tsika hoe fa hoe ny tsy tonga zao dia fa hoentintsika ilay tolona. Dia ohatr'izay koa ny angaviako na ny na ny any France na sy ny sisa. Ao France zao matetika ao Paris foana, ao Paris foana. Fa maninona angaha tsy afaka mitambatra anankiray mihitsy? Tsy afaka mitambatra anankiray mihitsy tsika rehetra rehetra. Tsisy hoe zay an'izao zay an'izao andao miaraka fotsiny dia vita io. Zay ny anah mba aty amin'ny chef Rija fa Lasa lava be ilay izy ah. Za koa miha mafana be ato anatiko ato ah. Satria mafana aminah ilay izy hoe fa maninona moa zany tsy ao antsika ndao hitambatra ray fotsiny fa aza mifamehy tsiny hoe i anona ry na anona eny ry anona hono nareo fa ndao miaraka fotsiny. Rehefa mitambatra maro tsika tsisy matohatra antsika ireo. Ahoana moa olona folo fotsiny andeha ho any aloha any tsy tonga de firy ireo zandary ohatr'izao fotsiny pi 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 maty. Tapitra ny tolona. Fa zay hoe ohatran'ny lasa ataonao ataontsika ohatran'ny jeu vidéo ilay izy hoe rehefa tonga level ambonimbony amizay de game over de miverina aty ambany aty indray. Fa nefa tsika ray miaraka no mety mahavoavaha an'io jeu io hoe zao zany mamihevitra de miaraka de lasa miakatra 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 de tonga amin'ny tanjontsika tsika miandry président vita. Chef Rija manome ny sariny ndao tompoko ô.